Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alakamisy 4 jolay 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 5 jolay 2024 amin'ny 6 ora maraina. Samy mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjom-pobaomby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy, anorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,8 hatramin'ny 2,6 metatra, isan'ny avy atsimo atsinanana. Tanjon'Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 1,8 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona vitsy, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny any atsimo ny Vangaindrano. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,4 hatramin'ny 2,2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena, andrahona mahalana, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 2,2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, anorana tandrifin-drahona ny faritra afovoany amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho maina ny any an-kafa, ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 2 metatra. Tanjon'Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, andrahona mitsitokotoko na hebaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hihelina ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny takariva ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, anorana tandrifin-drahona ny eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjon'ny Bobaomby. Ho maina ny any an-kafa. Miovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana rehefa manakaiky ny tanjon'ny Bobaomby ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, 4,3 hatramin'ny 1 metatra.